Ampitomboina ho aminareo hatrany ry havako ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha araka hivavaka isika. Endrey ny hafalianay Tompo amin'izao andro vaovao izao. Faly foana izahay satria nomenao indray fofon'aina ka afaka miatrika an'ity tontolo andro ity. Ary mino izahay fa izany zava-tsoa fahasoavan-dehibe omenao anay izany dia noho ny fitiavanao Tompo ka dia isaorana indrindra. Mangataka aminao izay mba hamindra fo ary hifona anay ny otanay Tompo ary mangataka koa izay mba hitari-dalana anay Ianao amin'izay atao rehetra amin'ity anio ity amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ny Salamo faha-139 ry havana dia nomen'ny Baiboly ilay edisiona fahenina izany. Ilay atao hoe faraparany. Nomeny lohateny tahaka an'izao i Salamo faha-139 hoe, Tompo ô, Ianao dia mahalala tsara. Ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina dia milaza ny mpanao salamo izay araka ny voasoratra eto dia heverina fa i Davida. Milaza izy fa tsy misy miafina amin'Andriamanitra ny olombelona rehetra. Manamafy izany an'ilay hoe mahalala ahy. Tsy misy miafina amin'Andriamanitra ny momba antsika tsirairay avy, ny asantsika, ny toetrantsika, ny toe-pahasalamantsika, ny taova ao anatintsika, ny momba antsika rehetra tsy misy miafina amin'Andriamanitra. Ny andininy fahafito ka hatramin'ny faharoambinifolo indray dia milaza fa na aiza na aiza misy ny olona, na aiza na aiza alehany sy ataony, dia manatrika azy foana ny fanahy. Eto na dia any amin'izay heverina hoe tsy taka-maso aza, eto dia ambarany hoe any an-danitra, na any amin'ny fiainan-tsy hita ihany koa na ny fitoeran'ny maty tsy taka-maso izany, mainka moa fa raha ny hita amin'ny maso dia ambarany eto fa dia atrehan'ilay fanahy ary dia hitan'ilay fanahy avokoa. Ary ny tena mampieritreritra ho anah manokana dia ambarany ho tahaka ny olombelona mihitsy an, izy io eo amin'ny andininy fahafolo hoe dia mbola entin'ny tananao ihany aho na dia any aza. Ndao nge ho vakintsika ry havako an ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo amin'ity Salamo faha-139 ity. Amin'ny anaran'i Jesoa. Aiza no ialako amin'ny fanahinao? Aiza no antosorako tsy eo anatrehanao? Na dia miakatra any an-danitra aza aho, dia any ianao. Ary na dia manao ny fiainan-tsy hita ho fandriako aza aho, indro any ianao. Na dia maka ny elatry ny maraina aza aho mba hitoetra any am-paran'ny ranomasina, dia mbola entin'ny tananao ihany aho, na dia any aza, sy hazonin'ny tananao ankavanana. Amen. Zany ry havana ilay ambarako teo zany hoe mahafantatra antsika ny Tompo ary indrindra ilay Fanahy dia manatrika antsika ary mahita antsika na aiza na aiza na any amin'ny hita maso an, taka hita maso amin'ny fiainantsika izao zany na any amin'ny tsy hita maso tsy taka maso any ambonin'ny lanitra any na mandeha any amin'ny faran'ny tany any ambanin'ny tany any amin'ny fiainan-tsy hita na dia makany aza ny olona dia Mbola atrehany sy fantatr'Andriamanitra, fantatry ny Fanahy, fantatry ny Tompo ry havako. Inona no hafatra ampitaina ao anatin'izany? Zava-dehibe izany satria izao, amin'ny fiainantsika dia miasa foana izany Andriamanitra ary dia mahita antsika. Dia ilay teneniko teo hoe mahalala anao Andriamanitra, mahalala ny antsipiriam-piainanao, mahalala ny antsipirian'ny toe-batanao, mahalala ny antsipirian'ny momba anao. Zay izany Andriamanitra. Ary faharoa, manatrika anao n'aiza n'aiza, tsy mahafoy anao. Ilay Andriamanitra Fanahy eto. Ary dia teneniny hoe tena mitantana mihitsy, mitondra, araka ny hitantsika eo amin'ilay andininy fahafolo io izany. Ry havako, tsy fantatro enga anie mba hirindra sy hilamina ny fiainanao. Fa raha toa kosa ka misy tafio-drivotra, raha toa miaina zava-tsarotra ianao izany izao, indrindra ohatra amin'ny lafiny toe-batana, ara-pahasalamana sy ny toy izany. Raha toa misy zava-tsarotra sedrainao dia izao, aza adinoina fa fantatry ny Tompo ianao. Fantatry ny Tompo ianao. Ary faharoa manaraka an'izany, manatrika anao ny Fanahy. Hitan'ny Fanahy anao. Hitan'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina ianao. Dia izany no aoka ho toky sy fanantenantsika, aza mamoy fo, aza kivy, fa dia momba antsika ary dia mitantana antsika ary dia miaraka amintsika mandrakariva Andriamanitra amin'ny alalan'ny Fanahiny. Maherezo amin'ny Tompo ry havako sy amin'ny herin'ny faherezany. Amena. Mivavaka ary isika. Misaotra Anao izay Tompo raha mirindra sy milamina tsara ny fiainanay. Misaotra Anao izay ny amin'izany. Fa raha kosa ny mifanohitra amin'izay satria mandalo aretina, tsy fahasalamana, olana saro-bahana, mety ho tsy fisiana koa ary fahasahiranana ara-bola sy ny sisa dia misaotra anefa fa mahalala anay Ianao. Ary faharoa manaraka an'izay dia misaotra fa ny Fanahinao dia manatrika anay dia mahita anay ihany koa. Dia ampio izay Tompo mba hahery, ampio izay mba hahazo valim-bavaka, ampio ary mba ho salama, ho afaka ny olana samihafa, hivaha Tompo izay rehetra manahirana anay eo amin'ny fiainana. Mangataka indrindra izay amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina mba hitari-dalana anay, handresenay Tompo amin'izay zava-tsarotra mety mahazo anay. Dia irinay sy angatahanay izany amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ry havako, ho aminareo ary ny fiadanan'i Jesoa. Amen.